Madagascar Information. Any ampitan-dranomasina no hamarana ny taona sy hitsena ny taona vaovao i Meza na i Mandasoa Fanomezana Razakanavalona. Omaly no nanainga hihazo an'i Lafrantsa ny tenany sy ireo mpanakanto hafa toa an'i Skaiz sy Dada de Fort Dauphin ny amin'ny hanatanterahina ny fitetezana an'i Lafrantsa. Ie ny tournée anay an, izany hoe tsinjaka be ny titre an'ilay izy an, manomboka amin'ny 3 décembre ho avy izao an, dia mifarana amin'ny 31 décembre izany, mitety ville, mitety province, dia mitety tanàna any France, miatomboka amin'ny Toulouse, misy Nantes, misy Lyon, misy Marseille, misy Annemasse, dia mifarana amin'ny réveillon ao à Paris. Fa tsy ho latsa-danja amin'ireo hetsika ho ataony any ivelany ireo no seho an-tsehatra ho tanterahana eto an-toerana ny taona 2017, satria dia ankalazan'ny faha-5 taona ny tarika. Efa be da be ny projet zany, fa ny sitrapon'Andriamanitra daholo moa manatanteraka anazy. Ny projet hifêter ny cinquième anniversaire ny Meiza, tsy Meiza rery fa be da be izay artiste na mpanao rap na ny mpanao R&B izay niara nisandratra tamin'ny taona 2012, dia ho fêtenay amin'iny taona ho avy iny zany ny faha-5 taonanay. Ankoatran'izay, mety hiditra kokoa any amina gadona fusionné acoustique, programmation hoe ampiarahanay ny DJ sy ny mpitendry, dia hitantsika eo fivoakany, fotsiny mahafinaritra be izy nandramanay tato ato. Fitiavanay hatramizay noravandry andro iray, ny tontolo natsangana. Madagascar Information.